Isy ny fandaminana vaovao eo amin'ny sehatry ny fitanterana etsy amin'ny kommuna Ambohitry Manjaka ary anomboka amin'ny herinandro ho avy eo no ampiarana izany sy atanjona ny hitsinjovana trany sy ny tompontsoan'ireo mpandeha ny andindininy avetraty. Malona ny fitarainan'ny mponina Ambohitry Manjaka amin'ny tsy fahaiza-miasan'ireo mpitatitra ary koa ny tsy fanajana ny bokin'andraikitra dia nanambara ny ben'ny tanàna fa efa manao ny dingana rehetra ny kommuna amahana ny olana. Narefa napa-kevitra izy ireo fa ho atokana samy hanana ny azy ny fiantsonan'ireo kooperativa misy eo an-toerana ka samy ameno fa tsy mifandimby intsony mba hisiny ny fifaninanana. Laza ny tenany fa amin'ny herinandro avy io no hanomboka izay fomba fiasa izay rehefa nahazo ny contrôle de légalité teny anivon'ny distrika ny kommuna. Misy ny te laharam-pahamehana ve fandaovana dokumentatsiareo tsy tokony jerena ve fitaterana. Ny fitaterana zany dia efa mijerevana ny etapy be da be niaraka tamin'ny kooperativa misy eto amin'ny mpimanjaka reo zay tiana tenenina aminareo zany farany zany zao a ny fanarana tamin'ny kooperativa zany zao ary ny fanarana tamin'ny mpamolotsaina na zareo nafatatoavana avy eny amin'ny distrika eny Ambohidratrimo zany dia zao hoe manomboka ho ampiasaina zany zao hoe samy manateriminisiny amin'izay a ny kooperativa eto amin'ny mpimanjaka ny kofiza fibama kofibami ary fibami tsy misy tsony zany hoe akofiza hoe tigiste milahatra bisy dia samy mameno fa samy mandeha zany dia samy mifaninana zany zao kooperativa manomboka amin'ny anandrambony io a zay ampanatsona dareo a ivo zay mafana mampiatra anio a fanapahany kommunaketra kommunaly a na zareo nafakatao natena distrikto zany hoe kofiza zany manana anterinisy manokana manana ny arehany manokana izy a afaka mameno manokana izy a eny amin'ny 67 de ohatran'izay daholo le kooperativa retotreo dia tia mboto manjaka koa samy manana anterinisy mandray zaraina zany zay hoe aiza ny kofibamia aiza ny kofiza aiza ny fibamia aza ny kooperativa afa zany hoe tsy misy intsony zany hoe mamela anaoa bisina koa fizanakiray de mita ko fibami de mita tsisy tso zany zany samy tatitra ny olona samy mifaniny hoe ahoana fomba afenony vetsomany ahoana fomba tongavany a tatitra ny olona zay matsy ny olona nataloha mifandimby de rehefa feno vetsomany sasany a de mijany izy azy adinitika fa misy bisy fitopolo isa maherany de 70 bisy atany kommuna Ambohitry Manjaka amin'ny kooperativa reo fa raha miasa dia miasa any amin'ny dimina enina amin'ny sasany a amin'ny rovandreo dia vita dia efa vita vetsomany a dia mody izy zay zany a nresaka bisy. Nambarany ihany koa fa isy ny fampidirana kooperativa vaovao eny an-toerana ary fandalana amin'ny fampidinihana momba izany eo anivon'ny ambaratonga rehetra toy ny ADT ny kommuna. Ankoatr'izay izy dia mitohitra ny ezaka fanatsarana ny fampidiran-drano an'ny tanimbary. Nisy ny fidinana hifotony nataon'ny ben'ny tanàna Ambohitry Manjaka teny amin'ny barazy teny Ikotrana niaraka tamin'ny tomponandraikitry ny APIPA sy ireo ben'ny tanàna eny amin'ny kommuna manodidina izay mampiasa io barazy io. Fidinana hifotony a karakarana koa ny barazy a eny Ikotra mba ahafahana manampina eny Antsapanana manondraka rano a tanimbary ao amin'ny fotoanany tsy ho ara-dalàna zany hoe raha miasa ny eny Ikotrana miasana ny Antsapanana verina amin'izay ny fambolena sy fisatsika ny tanimbary io a zay efa Ambohitry Manjaka ny Manjaka fandray atamizay tsy rety maharam-pamena ny ana fa reo olona tsy matsy jerena miaraka amin'ny coronavirus tsika zao raha pitsy lafaka pitsika tsy maintsy avesana io nahoana dia ahoana raha fiatehana fiainam-bahoaka iravilavitarana ve tsika tsia manao hoe tsy manara loatra amin'ny faseranana fa tsy maintsy atehantsika koa miampitso zao misy tenena mazara be hoe gouverner sy prévoir dia zay zany hoe manova rahatsoava mahavoaka ana Ambohitry Manjaka alahoery na vahiny ianao moniny eto Ambohitry Manjaka amin'ny asa foto fa asa tanterahany vahoaka ana Ambohitry Manjaka io fanapahany io na mpamboly ianao na tsy mpamboly na manana tanimbary na tsy manana tanimbary a asa ifanarany io zay mahavoaka ana Ambohitry Manjaka efa zay a efa teny a firaisantina natao aminy fa tsy hoe mpamboly any a manao anefa fanapahany zany ho an'ny vahoaka dia misy fitantanany mazava tsara any amin'ny serytokontany a sy le mpiara-miasa any misy kaiany a ahafahana mandaitra ny olona manao ny vola dia misy a ny rosia na ny kitansa romena azy a dia avy eo ny kaiany mipetraka ty amin'ny kommuna Ambohitry Manjaka hoe ninina zany zaka filanao mana fokontany aty amin'ny kommuna tsy maintsy mba hita taratra kosa ny hoe manao adidy a zay vao mba afaka anaovan'ny fokontany a na kommuna adidy.